Alady fa 20 ny volana martsa taona 2024 amin'ny kafaliana indray tompoko lasy sy tompoko vavy no hitsidina ny tokantranonao amin'ity arivariva ity atao anatin'ny fandarana mahery apatsahivina trany fampitinananao ireo vaovao misongadina eo amin'ny sehatry ny fanatanjahantena tamin'ity herinandro ity sainam-panajana renao anaraka izany hatramin'ny farany ny vaovao makasika ny ekipa pirenena malagasy taranjabolina kitra sy ny hoaviny any amin'izay hoe fandehanana any amin'ny dingana famarana ny kanina 2024 ataon'ny Cameroun izay aloha ny mahoraka hatreto andeha ary hiverenantsika ao anatin'ity fanadihadiana voalohany ity ny fampitinana ny faharesena azon'ny Bariany Madagasikara nanoloana Antilope Oaliana ny ekipa pireneny Ethiopie tany amin'ny kianjany Bahirdara ny alarobia 14 martsa lasa teo atao anatin'ny andro fahadimy ny fifanitsanana andehanana any amin'izany kanina 2024 izany atsahivina fa niondrika tamin'ny isa 4 ny ekipa pirenena malagasy. Nomotsan'ny Antilope Oaliana ny ekipa pirenena Ethiopie tamin'ny isa 4 ny ekipa pirenena malagasy ny Bariany Madagasikara ny alarobia tolakandro teo amin'ny kianjany Bahirdara nandritra ny andro fahadimy fifanitsanana ho an'ny vondronaka. Ny alohan'ny fialan-tsasatra dia efa nitarika tamin'ny isa 3 ny Antilope Oaliana. Vao nanomboka 7 minitra dia nanokatra ny isa ho an'ny tompo-tanàna tamin'ny alalan'ny baolina tafiditry Emmanuel Gebremichael. Napiditra ny baolina faharoa ny Ethiopie tamin'ny alalan'ny coup franc indray avy eo Igenate Kebede teo amin'ny minitra faha 430. Nanomboka teo dia niembotra ny Barea, hita mitambesatra sahady ny avizanana sy ny hafanana ary ny taona. Hain'ny Antilope no nanararaota izany ka nampidiran'izy ireo baolina fahatelo tamin'ny alalan'ny Aboubakar Nassir. Atsapa fa tsy navita ny asa ny irakiraka ka nampijaly ny vodilaharana noho ny fanafiana sesilany nataon'ny Etiopianina. Teo amin'ny fizara-potoana faharoa no nampidirana ny sesany Silvio Oasereo, Hakim Abdallah, Alexandre Ramalingom, Dax izay nampidiry ny mpanazatra Nicolas Dupy. Nisy fahatsarana kely teo ny endri-daleo nasehoan'ny Barea. Minitra 5:20 napiditra ny baolina faha-4 nanamotsana tanteraka ny Barea ny Etiopianina tamin'ny alalan'ny Simles Bekele ka nahakivy tanteraka amin'ny Malagasy. Et la parade et le but de Simles. Ça fait 4-0 pour cette équipe d'Éthiopie. Ouais, c'est pas qu'on le sentait venir Philippe, mais il y avait vraiment plus rien à Mada. Asaika nanaraka mivantana iny fionan'iny teo amin'ny Antilope Oaliana sy ny Barea marimarina kokoa ireo mpakafy baolina kitra sy ny malagasy rehetra tsy akanavaka ny alarobia tolakandro teo noho ny amehana ara-pahasalamana sy ny fipetra-ara-pahasalamana napetraky ny fitondram-panjakana nefa dia tsy nisy ireo famorina olona marobe na izany na tsy zany ary dia nisy ihany ny hetsika isan-karazany nataon'ny fikambanana isan-karazany anisan'izany ny hetsika hanirana ny jery-baolina no karakarain'ny fikambanana alefa Barea natetsy amin'ny coup d'état annosy. Vao nanomboka ny lalao dia nampiseho fiarametana niara-niredina ny hira-pirenena avokoa ireo mpijery maro tonga tao amin'ny fanjaona no karakarain'ny fikambanana alefa Barea tetsy amin'ny coup d'état. Samy nanantena mantsy ny rehetra fa azo fandresena na nolona ny Etiopianina ny Barea. Samy mbola tsy nisy kivy aloha teo amin'ny ampidirany tompo-tanàna amin'ny baolina voalohany. Ny amafy anefa izany fakivian-jany vao niakatra roa ohatra ny isa teny amin'ny solaitra be. Nangidy tanteraka hatramin'ny zava-pisotro mihitsy rehefa tonga teo amin'ny fampidirana ny baolina fahatelo sy faha-4 ny Antilope Oaliana. Maro ireo diso fanantenana sy nalahelo. Tsy nisy menatra tamin'ny maha malagasy azy kosa nefa fa mbola nisalotra ny fanamen'ny Barea
tsy nanofanofatrany ny sainam-pirenena malagasy. Ataorin'ny lalao iny dia samy nanana ny fahitany azy avokoa ireo mpakafy baolina kitra malagasy, atao ireo kivy, atao ireo mbola nanana fanantenana, jereo anatin'ity fanadihadiany ity ary ny hevitry ireo mpakafy baolina kitra malagasy izay nifanena taminay. Ahoana ma izany fa dia izay zany voatra efatra sao dia malahelo hoe dia tena malahelo rangahy nantoka raha sy lany zony. Dia ahoana mety anahoana ny hoe mety atafaka tamin'ny bary ato aorianany vokatra iny mbola manana chance ve? Tena zaho aloha ny tena ambany be chance hitako hoe raha izaho manokana raha magnano calcul dia tonga zany mitantara mizafy avy ndraika arao dia hoe ndray andro nanao kanina ny gasy tamin'izany zany ny anazy. Resy be tany amin'ny défenseur angamba hitako lesika kely tsy haiko hoe tsy ampy Morel avy eto sa mamgerve tsy nainy fa no nainy niaraka tamin'ny babasy tsy fantatro. Dia tany amin'ny resaka atako ohatrany bofitsika hoe na tsy haiko hoe ima ve tsy tafiditra bolida moa zany tsy tafiditra mihitsy. Manahoana ny chance andehanana any amin'ny CAN? Miankina amin'ny match ny Niger sy Côte d'Ivoire angamba io satria raha mba manao match nul Niger sy Côte d'Ivoire na hoe resy le Niger le Côte d'Ivoire mety mbola manana chance antsika satria contre amin'ny Niger dia somary tsy napozina loatra le vokatra fa atao ahoana moa fa zay zava-misy nefa hita ihany koa nefa ho antsika le fahabangana mpilalao ohatra hoe ry Abel Nissé, Marcolin Maharitra sy ny sisa. Mety anahoana ny chance andehanana any amin'ny CAN? Mbola manantena aloha, mbola manantena satria mbola misy ny 3e meilleur ao anatin'ny nintsy ny poule zany dia nirariana fotsiny zany mba ho resin'ny Côte d'Ivoire izy amin'ny 6e journée dia tsika mandresy Niger dia lasa foana. Fahitana lalao aloha mafy Ethiopie efa naposipozina zany ny vokatra tena atao an-tsaina moa zany hoe sahala nefa resitsika sady 4-0 be lesika angamba ny tsy fahampin'ireo joueur tsy fahatongavan'ireo joueur ohatrany hoe Abel Nissé, Marcolin Maharitra dia banga be tao anaty axe moa hitako hoe tsy ampy le fotoana le regroupement zany fo kely le fotoana dia nefa izy nefa manana tombona no match amical izy reny tsy haiko 2 match amical izy ngambany manana avantage be izy dia reny moa vokatra amirarina mba hoe aresy Niger tsika dia izy resy Côte d'Ivoire dia 2e place tsika dia lasa foana. Lesika miarany Ethiopie izy tokony tao anatin'le 25 minutes nandanany baolina tokony andeha le attaque ny Barea fa lesika tamin'izy le tsy ampy le firaisan-kina tao anatin'le regroupement zany fahitako le zavatra dia izay ny mila arenina manaraka minaovana an'le match manaraka dia mila mandresy any joueur izay manao aminy ao izy. Manahoana ary chance andehanana any amin'ny CAN? Mbola manana chance izy raha ohatra ka hoe maresy any Ethiopie Ivoirianina. Ny tena hitako hoe lesika aloha tsy ampy match amical tsika voalohany indrindra dia faharoan'izay koa tokony mba momena sehatra ihany le loka satria efa zatra niaraka taty zareo déjà tsisy fotoana niarahana mihitsy ireo joueur reo dia tokony nampidirina ihany aloha zany le loka fa tsy efa farany zareo voapidirina satria efa tena niaraka tsara ireo bandy ireo taty ny expa tany amin'izay nisy azy tany dia tsy hoe manirika an'zareo fa omainy tokony mena chance zany ahafahany bandy kely miseho hoe ohatran'izao izay. Ino vokatra manahoana ny chance hikarana any amin'ny CAN ary? Manana fanantenana foana aloha en tant que supporter fa zay tsy manana fanantenana foana na iny ary mivokatra mbola voahiny mbola be dia be match hafa ohatrehana dia tsy maintsy courage foana zay sahoana. Alors, je vais pas vous mentir, j'étais assez triste, mais voilà, enfin, ça se voyait qu'ils étaient à l'extérieur, donc c'était compliqué, mais il y avait les conditions qui n'étaient pas parfaites, qui n'étaient pas réunies pour la victoire, et c'était plus en faveur des Éthiopiens, donc c'est assez sans surprise. Bien sûr, ils nous ont montré il y a 2 ans, c'est ça, il y a 2 ans qu'ils pouvaient nous produire du bon jeu, qu'ils étaient de très bons joueurs, qu'ils étaient déterminés, donc je comprends pas pourquoi cette année ils pourraient pas le faire. Donc je prends les Barea.
Ny akizina aloha ny voalohany indrindra akivy amin'ny sport. Le sport mazefatra dia mazefatra. Ny hitako hoe teo an'le hoe zavatra nieritreretiny hoe mety folo ohatra angamba le préparation fantatsika manko fa le any Éthiopie le resaka altitude efa fantatra meloa dia nefintsika roa andro fotsiny. Dia teo koa moa aloha ny tsy eo ny titulaire anankidimy zavatra sarotra io. Sarotra hoe tsy eo zalahy manampy ny équipe ty. Dia coach tsy maintsy nanao adaptation coach napiditra amin'ny bolide zay tsy ampy match, napiditra ny zozo tsara ao ambony zay tsy ampy match dia sarotra zany e, sarotra na tady an'le fandresena tamin'iny. Ahoana ny chance ho an'ny qualification? Tsy maître de destin tsony tsika zao, tsy maître de destin tsika tsony fa tsy maintsy miandro hoe maresy ny Côte d'Ivoire zay vao mandresy tsika, mbola misy katokatoko be da be zany. Dia matoky foana hatramin'ny farany aloha ny hatramin'ny farany tsy maintsy miady fa bon hitatsika eo vokatra any Tamatave fa tsy maintsy mandresy tsika nefa ny Tamatave. Sisy calcul fotsiny fa tsy maintsy mitady victoire. Anisan'ny nandrasan'ny malagasy ihany koa ny fionana teo amin'ny Niger sy Côte d'Ivoire ao anatin'ity vondronaka misy ny malagasy amin'ny fifantsanana andehanana any amin'ny CAN 2024 ity. Maro nanantena fa ivoaka ho mpandresy ny ekipan'ny Niger ahafahana mahazo heritsika bebe kokoa ho an'ny ekipa pirenena malagasy. Tsy izay nefa nseho fa mbola nomotsan'ny Côte d'Ivoire tamin'ny isa 3-0 indray Niger ny Zuma Al teo. Tsy nitombona ny faminaniany malagasy teo amin'ny fionan'ny Niger sy Côte d'Ivoire. Maro mantsy no naniry ny voan'ny mena ho mpandresy nanoloanan'ny Ivoirianina. Noporofony ny elefanta nefa ny mbola maha ekipa sangany azy aty Afrika. Lavy ny Côte d'Ivoire tamin'ny isa 3-0 tao an-tany mantsy Niger ny Zoma hariva teo nandritra ny andro fadimy fifanitsanan'ny vondronaka andehanana any amin'ny CAN 2024. Vokatra izay nazahoan'ny Ivoirianina ny tapakila andehanana ny midingana famarana nataon'ny Cameroun ny volana janoary 2024. Vao nanomboka 5 minitra ny lalao dia napiditra amin'ny baolina voalohany ho an'ny Ivoirianina i Serge Aurier kapiteny. 7 minitra taorian'izay dia mbola ity kapiten'ny Côte d'Ivoire amin'ny lalao any Tottenham ity no nanolotra ny baolina faharoa nampidirany Max Gradel izany baolina faharoa izany. Ary farany dia Wilfried Canon no namen'ny isa 3 an'ny Ivoirianina teo amin'ny minitra 90. Niankina betsaka amin'ny lalao ikatroan'ny Côte d'Ivoire sy Éthiopie eo amin'ny andro fahaenina farany arak'izany ny heritsika andehanana any amin'ny CAN ho an'ny malagasy. Raha toa ka mivoaka mpandresy ny Ivoirianina ka maharesy an'ny Niger ny Barea dia tafita. Raha masanatry kosa ka sahala ny lalao amin'ny antilope sy ny elefanta dia mivoaka ho mpandresy ny Éthiopianina. Raha sanatry kosa ka mivoaka ho mpandresy ny Ivoirianina ka maharesy an'ny Niger ny Barea dia tafita. Raha sanatry kosa ka sahala ny lalao ny antilope sy ny elefanta na mivoaka ho mpandresy ny Éthiopianina dia avitatreo ny amin'ny malagasy. Inona nefa fa metraka ny maha ekipa vaventy azy ny Ivoirianina ka tsy hanaoky trano an-trano. Tetsika ilan'izay dia nanoratra tantara vaovao ny ekipa pireneny Comore nahazo ny tapakila andehanana any amin'izany CAN 2024 izany izy ireo ny alakamisy lasa teo sambany teo amin'ny tantaran'ny baolina kitra komorianina moa no tafita amin'izany dingana famaranan'ny CAN izany. Sambany teo amin'ny tantara baolina kitra no tafita amin'ny dingana famaranan'ny CAN ny ekipa pireneny Comore. Ny alohan'ny andro fadimy ho an'ny fifanitsan'ny vondrona misy azy ireo ny zoma lasa teo dia isa tokana sisa ny dadaviny Komorianina ekarana any amin'izany dingana famaranana izany. Vitan'izy ireo izany satria voatazy ny ady sahala ohatranohatra i Togo tao an-taniny. Hafaliana tanteraka moa no nandraisan'ny vahoaka Komorianina izany fahombiazana goavana izany. I Komora arak'izany no solotenany nosy aty amin'ny ranomasimbe indianina tafita voalohany amin'ny CAN 2024 atao any Cameroun. Tetsaka ilan'izay dia nisaraka ady sahala